Gasy araiky fo. Hajanareo ninay, hagnajanay ninareo. Ameza zay hasigny ninay mbô tsika miara-belogno, miaraka miaigny. Adosoanareo aminay ao raha fady zahay io, ka mbô iangavy re tompoko zahay, ameza zay haja mahankaragna zahay. De za hidriky amin'ny tany misy doany ny ampanjakanay, dia ampanjaka tsy miaro fahatelo. Raha Ibrahim no ampanjaka faharoa, za tsy koragna le tsy haiko, fa tsy miaro fahatelo isa izay mitondra ao aminay Ambilobe. Ataoko hoe aminay satria za zanaka Ankaragna, za olo bakagny. Zegny nanaovako hira milafidafiky zegny, hiran-drazagna zo. Dobo tanteraka i Ambilobe, amin'ny antsika mikoragna zo. Nidiran-drano tamin'ny magnena koa igny, nareo koa mizaha masonakahy io, somary latsa-dranomaso. Tsy hoe nahazo anao tagny tsy ninao, sagnatria ny vava. Tsy hoe nahazo anao tagny tsy rarahiko, sagnatria ny vava. Fa za volaniko hivolagna raha momba ny mikasiky zahay, zegny fanambarako dès le début. Miangavy ny fitondragna mahefa, miangavy ny entité, miangavy ny mpamatsy vôla izay amin'ny faritra Ankaragna, vonjenareo malaky dia malaky, tapaka, tsisy fanohizany Savasy Diana. Izy koa fa mikatso i Ambilobe. Ao ny pilote-nay, ao ny douane-nay, mampitohy zay amin'ny tany jiaby. Tapaka izy nanomboko tamin'ny aligny, ta à partir ny minuit. Izy koa nisy tsaiky nandry ambany angamba loson-drano. Dobo faritry le dama regny idiran-drano nanomboko tamin'ny minuit et demi aligny igny jusqu'à maintenant tsy tafandry antegna. Na teo ary ny fiaretan-tory zay natao tagny fast food dia taraiky tao agnatin'ny jery ny mahakasiky ny Ambilobe. Za dia tsy zanaka Ambilobe fa efa karaha Ambilobe ny fonaka, satria Ambilobe ny tany misy musicien, Ambilobe ny tany misy zanako, Ambilobe ny tany misy fianakaviana. Voilà. Ka rariny za koa koragna Ambilobe. Ino ny antony koragnako? Tamin'izaho mbola helihely tadidiko tsara, tia mivarotro vary, mivarotro vary asako. Mandeha Ambilobe zegny za tsy mahita lambo, tsy mahita kisoa, c'est vraiment rare. Tandrignesa raha volagniko. Elaela ihany na mahavavy mahavavy, taogno ty izy tapaka. Maro ndray nandalo, taogno ty izy tapaka. Ka mbô iangavy re tompoko zay, ameza zay haja mahankaragna zahay. Podiko ndraiky, gasy araiky fô, hajanareo ninay, hagnajanay ninareo. Ameza zay hasigny ninay, mbô tsika miara-belogno, miaraka miaigny. Adosoanareo aminay ao raha fady zahay io, fa maro loatra ny raha misafotofoto, manjary ny razagna mangigny nefa mamely ankolaka. Ho antsika mandeha amin'ny tanin'olo, magnajà tanin'olo, raha koa fa fady tanin'olo ka aza atao. Agnatin'izegny za Beriziky be maha mivolagna eto. Zegny mahatonga za mivolagna hoe za niany hivolagna ninakahy e. Zegny mahatonga za mikoragna za niany hivolagna raha momba boaka amin'ny fiaviako agny e. De tafagnano en direct za amin'ny andro alakamisy niany hikoragnana momba zay agny. Jusqu'à amin'ny tany ilanjandreo tompony fomba io, kakazo lava tsangan-tsaigny agnarany, baka Beramanja agny lanjaigny zo, zo tsy mandeha tomabily. Lanjaigny izy io mitsaka poma vavy io misy fomba satria misy razagna mahery mahavavy io. Misy razagna mahery mahavavy io, alohaky hitsaka mahavavy io kakazo baka Beramanja ambanivolo agny, mbala misy hataka, misy fomba atao zay vao mande Ambatoharagnana. Agnanaovagna ny fomba fananganan-tsaigny. I kakazo io mandikandika fady fo jisaky izy avy agny amy doaninazy. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy mpivolagna zaho fa matoa za tafivolagna zanako mahavavy io, tonton-nakahy mahavavy io, rahalahiko ao, ry dadilahiko ao, ry bababeko ao, dikan'izegny za mba zanaky mahavavy, ka amezanareo haja zahay. Misy appel io, marobe appel-nareo midriky mahita za mikoragna fa tsy hoe tsy tiako fa za hikoragna, azafady. De anareo koa zegny koragna sur le 032 94 964 57, c'est l'autre numéro qui est disponible pour le message, uniquement pour le message. Alifasa amin'ny 032 94 964 57 ny message de azoko vakigny izy de mba avitako mizaha sosokevitry baka aminareo agny. Hiaka rano hely za. Tsary nataony mahavavy tapaka. Maro loatra raha mandalo. Efa eo regnitsika nisy problème nandalo vao tsy ela teo mahakasiky ny olona marikitry ny mpanjaka. Tsy miaro fahatelo, tsy asiantsika koragna maro. Ka mba miangavy ry tompoko ô, hajanareo zahay amy taninay io Ankaragna io. Ty ny maventy, zo zafin'ny foty. Io tsy mamaly raha direct, mamaly ankolaka. Zay baka avaratra, ninay mahery, za tsy volagnan'olo, podiko fô. Podiko ndraiky numéro igny 032 94 964 57. Mbala maro raha koragniko eto, za tsy mpikorikoragna fo, fa za koragna ninay fo, za tsy koragna aminareo e, ninay baka avaratra fo, indrindra amle haiko marindriny za. Mitaregny ny razana. Antagnavo nanjary nagnekekitr'olo ny voay. Misy olo loso, alô regninareo le koragna. Misy tsikorakoran-draha ataon'olo tsy mety amy taninay. Tsy mivolagna le olo loso no hanimboay sagnatria ny vava na le olo maty fa hajaintsika ny fomba mba hagnajantsika ny fomba amy tany misy anareo. Nakampodiko ndraiky komankory zalahy be, lambo, kisoa, adosoanareo amy tany Ankaragna ao fa tsy mety zahay. Ndray nareo nahavanga tany aminay ao, hajanareo fomba, amezanareo hasy ny tanànanay, amezanareo vintana zahay, amizegny koa zegny anareo mba mahazo raha aminay ao. Tapaka moa mahavavy, tapaka. Depuis que j'étais petit jusqu'à maintenant, j'ai jamais entendu que poma vavy tapaka. Ah ya, bon soragna Zagnahary zegny mbola nivo nipody zay réseau ty, donc za hikoragna raha hely, direction nakahy ty za tsy lava edy e basa ty fikavagna nakary angarana, Ambilobe direction nakahy ty. Oh nareo Ambilobe tomagny oh! Zay aty tapaka lalagna hum oh zay aty ato mijaly zay tsisy hanigny zay aty ato tsary mahita sababon-draha karaha ty tomagny anareo jiaby tsotra fo le ambarako ah elo-drazagna ndraiky elon-tany point c'est tout. Elo-drazagna ndraiky elo-tany. Anareo io fa trop nampidriky fiangonagna marobe isan-karazany hidriky eo amin'ny sisiny mahavavy jiaby igny hein! Kenjika hamaly zaho. Nitariminareo kisoa jiaby feno tany jiaby nagnodidigny mahavavy igny ao zaza tsy agno jiaby renareo agnatin'ny rano ao. Ireo ratsikotsiko jiaby amindray feno amin'ny sisin-drano ao amindray. Mahavavy amindray fady raha io. Misy tantaran'olobe taloha anie atao nivolagna hoe olobe taloha hoe fa Oh olobetsika taloha fady eh ratsotsiko fady fady antakaragna fady niharagna parce que nandevo niharagna nandevo hiharagna ratsotsiko nagnandevo nagnozogno dadilahy betsaka taloha io fa tsy mahazo fady reo mandeha amitsika ao fady zegny efa lasa nifady daty amin'ny anaran'i Jesosy aia Jesosy nagnavotry l'église jiaby nikaohan'ny rano tao igny izy koa misy marigny Jesosy ha izy koa izy koa Jesosy marigny mamonjy ireo tsy l'église Jesosy mamonjy jiaby izy nandesin'ny rano igny. L'église jiaby komakory jiaby ho aiza aiza Jesosy nagnova ny neloko razagna tsika volaniko aminao nitsanganany aligny mantsagna malegny volaniko aminao zay tsy minanatrandro volaniko aminao zay malegny rango marandraigny isaka andratsy ofy 2 jours araka malegny nambaran'olo talokany mba i rano tondroka nanonga nisy olo kentsiky nalainy rano mahavavy tao kentsiky boko amizay izy nanonga tapaka ndraiky koa hum tapaka hely. Donc neloko amindray zegny le razagna nandatsaka malegny be tsy sômasôma, za tsy hoe ravoravo, za tsy hoe lazaigna farany malahelo fa mandiniha anareo mivolagna olobe taloha, namafy ny fivavagnanareo io marobe io fa volagna razambe tsika aza mba famaranareo, olobe tsika tsy adala ireo nametraka volagna hoe fa fady eh, tandrema, raha ko mba fa fady mba aza jebijebagna, nagnino reo taranaka be mazava ao zao ty, ireo mitandrigny nindreo eh, talata ndraiky kamisa eh, tsy mahazo andeha hijobojobogna rano amy savogno, tsy nagnano zegny reo tao taloha, nagnano zegny reo tao taloha, tsy nijerenareo kabaro, donc eto za mivolagna aminareo eh, i pont io tapaka io misy dikany, tsy mampifandray amizay. Atsika mandinika eh, maso voasakena sisa tandremy, ny tody tsy misy fa ny tofony very, sa mbola mangala orogna anareo tsy za Zagnahary tsy za hoe iraka ny razagna fa za magnambara anareo fo zay volagna ny marigny, samby hamelo atsika, aza magnano raha fady, aza raha kôfa ba fady nambaran'olobe mba aza dikidikavagna aza jibijibagna, raha kôfa fady fady, zay ninakà. Aia Jesosy nagnavotry fiangonagna jiaby dobon-drano, izy kô masigny tany fivavahanareo baka tany masigny, masigny anareo, tsy najainareo hasigny razambenay teto, ha izy kô masigny Jesosinareo volagninareo zegny nagnino nikaohan'ny rano tondraka i raha jiaby tamoron-drano tao, za tsy ravoravo arô voa zegny, komankory jiaby nikaohagna ndraiky tay jiaby amy sisiny mahavavy riaka, nadio, tsy nadio. Anareo mandiniha. Ya. Ya. Razagna anay jiaby igny nijibijibenareo, lotovinareo, lotovinareo nareo magnano raha sitraponareo. Olo koa mivolagna raha marigny jiaby fa mazoto alanareo jiaby. Za mivolagna aminareo, za ty olo mpino razagna. Volagna olobeko, fady lambo atsika e, nampinagna za lambo tamin'ny fivavahagna tamin'ny fjkm, tsy adignako. Nihinagna bengy za tamin'ny musulman za, nifinakahy jiaby romparompagna igny. Azonareo no tsara. Za mino Zagnahary ho misy fa paradisanareo zegny ho tsisy, afobe zegny tsisy. Mandiniha nareo. Mandiniha nareo eh. Fa fagnamboaragna paoma vavy io tsy vitana omba raika omba roe zegny de vonenareo io. Taovanareo agnatin'ny saigninareo tsara. Sazinareo mihitra miambigna anareo tsara razagna anareo. Zegny nakambarako. Matoa zahay ty de taranaka manakasy zay magnambara aminareo hoe zegny fady eh. Zegny laba fady eh. Antsika io ao roboka ny. Telephone iny fa telephone iza no problème. Ya, zegny problème tsika, zegny kabaro. Ya, za tsy hanogno anao ndray managnahy, za tsy hanogno izôvy, za tsy hanogno izôvy. Za ndraiky tsy taranaka anao fa za ndraiky mahay suite suite ny suite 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 ny boan'ny problème. Koa te hagnontany nareo magnontania za nareo. Fa maro amintsika zao roboka an'ity chiffre fo, kôfa nahazo chiffre. Hoe fady zao, vola nitaingina agnabo, tsy hainareo tsara, ireo magnaja an'ireo ny tsika lotovindreo tsara, misy dikany. Mandiniha anareo eh, tsy lany mega nareo eh, mega fa niakatra, 2000 farany ambany mega, mega 2000 zegny ambany eh. Samy tsara samy maivagna anareo jiaby, samy andro mafao vatagna anareo ialako anareo. 5 minutes fo za niambigna anareo teto e.